Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Valambe fultona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Madula landava miaraka amin'ny lark. Cool. L'art manolotra ho anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Talata 1 Desambra 2024 tonga soa tanatin'ny logité ry mpijery azaina asiana ampanajana isika anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Trimina. Ireto ary ny lohateny ny vaovao nisongadina androany. Velonaina Soamatsara ny sekretera-panjakana miadidin'ny Gendarmerie Pirenena sy ilay manambonahitra lefitra mekanisien an'ilay fiaramanidina taorian'ny fianjerany angidimby nitondra azy ireo tany amin'ny faritra Tsinanana. Sambo tsy mpitatitr'olona kanefa nangalatra ny sambo mitondra ny anarana hoe MS Francia manodidina ny 20 no hita faty hatreto ary 70 mahery no velonaina ka avotra Soamatsara. Nanao fanambarana ny antoko HVM mahery vaovaon'i Madagasikara manoloana ny voina an-dranomasina sy anabakabaka niseho omaly alatsinainy 20 Desambra. Totosa androany teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny fanambaram-pananana nataon'ny birao vaovaon'ny Vomiera Maloatena misahana ny fifidianana. Iamafy ny fanarahamaso ny fampiasan'ny mpanao gazety ny karatra mahamatsianina hoy ny OGM hiasa ny filankevim-panitsiana raha misy ny tranga mila izany. Nanomboka omaly ary aritra 5 andro ny foire fou de Noël, trano eva maro sy entana isan-karazany no hitantsika ny amin'ny tokotany malalaky ny plaza Ampeflo. Mazava ho azy fa mitana ny sain'ny mpanara-baovao ny mikasika ilay voina anabakabaka sy voina an-dranomasina izay nitranga tamin'ny fiandohany ity herinandro ity iompana amin'ireo araka izany ny vaovao hitantsika ato anatin'ny La Une. Teo am-panatanterahana ny vonjovona tao Sonerany Vongo anavotana ny mpiray tanindrazana no ny anjera tany anaty ranomasina ny angidimby nitondra ny sekretera-panjakana miadidiny Gendarmerie Pirenena sy olona 3 hafa. Velonaina Soamatsara ny SEG sy ny manamboninahitra lefitra izay mekanisien ilay fiaramanidina mbola mitokosa ny fikarohana ny mpanamory sy ilay taleny ny fiarovana eo anivon'ny primature. Indro ary ny fanampanazavana momba izay tranga izay. Nanaitra ny rehetra androany maraina ny fampitam-baovao milaza fa nisy angidimby nianjera ka tsy hita tao anaty ranomasina manakaiky ny Fokotany Ambatomalama, commune Mahambo, distrika ny Fianorivo Atsinanana, omaly tamin'ny 7 ariva. Olona 4 no tao anatin'ilay helikoptera raha ny fampitam-baovao. Ny sekretera-panjakana miadidin'ny Gendarmerie Pirenena, ny Generaly Serge Gelé, ny talen'ny filaminana eo anivon'ny primature, Kolonely Randrianambinina Olivier,
manamboninahitra lefitra Andriana Arsan Laitsara Jimmy izay mécanicien ary ny mpanamory ny colonel Rakotomily Arsan Hery. Manana traikefa manokana amin'ny famonjena vony ary efa nisongadina tamin'ny famonjena ny Pray Tanindrazana tamin'ny fiakaran'ny Ranobe tany Mahajamba. Nivoatra ny toedrarà ka tamin'ny 7 maraina tany ho any niparitaka tamin'ny tambazotra ny rakitsary ny sekretera-panjakana miadidi ny zandarmariam-pirenena Velonaina Somatsara rehefa nilomano nandritra ny 12 ora. Nantitra terin'ny SAIG tamin'izany ny anaparitana ny rakitsariny ho hitany ankohonany sy ny fianakaviany. Nanomboka omaly zany nilomano nanomboka tamin'ny 7 sasany hariva jusqu'à tamin'ny 7 sasany maraina. Mbola tsy toroko ny faty misaotra n'Andriamanitra. Velona somantsara ny SAIG, afaka 24 heures izy afaka miasa tsara, tsisy maratra fa mangatsiaka fotsiny. Misaotra ny mpona mahambo n'Andriana de telefoniko moa very daholo de zay fotsiny tiako atao hoe mba aparitaka kely ny vidéo iny mba ho hitan'ny fianakaviako. Mitoy ny fikarohana ka hitan'ireo miaramila voahofana amin'ny filatsahana any anaty ranomasina ilay Angidimby any Tafika ary hitan'izy ireo fa nisokatra ilay helikoptera, izany hoe afaka nivoaka ireo olona tao anatiny. Fantatra kosa fa Panarato no nanavitra ny SAIG 2 kilometatra tsy azo ny morontsiraka. Fomba nahitany anazy moa zay PC andeha amin'ny zay anjona amin'ny 4 kilometra 1 kilometra miala an-tanety aketo. De izy koa nagnantso secours izy koa nagnantso zay izy de ay ozy fo olo dobo izy. Nagnino ma zany dobo izy. Dobo tamin'ino? Tamin'ny helicoptère. Za no dobo izy de natotongnay de zananay izy. De ino avy zaminao ko? Natahotra mo ko za. Ay ozy fo misy gilet ozy zao izy fo. Za ndraiky ozy dobo zay fo alovinareo mpakatra agnaty laka. Zany andro izy ko ialanareo maty ko misy gilet zanao tsy maty. Satria zay avy zany ialaka lakagna fogna ialaka lakagna maventiventy satria lakagna anay to tsy malasagna antsika. De ialaka lakagna maventiventy zay de avake zay miherigny fo place misy anao hitanay. Iaozy ary izy ko tsy taitry. Maty tokoa nay izy. De zay ko fa nenga tagny niherigny igny fa hitako place misy ananjy nisy to hely fogna izy de hitanay. Tsy tonga de mikoropa koa izy idry. Ary za nanakagna ananjy tandremanao mikoropa ko zao. Satria lentigny aketo koa tsika jiaby niany. Iaozy. Elaela izy nalaka igny zay napakatra ny agnaty lakagna be izy zay tonga an-tanety tony zay izy amin'ny valo zay tody tan-tanety teto. Zay nagnavotro ananjy efa ta. Nisy Angidimby manokana miaraka amin'ny dokotera miaramila nanainga aka sy andray ny SAIG hiazo ny toeram-pitsaboana. Somary tao reradreraka ny sekretera-panjakana miadidi ny zandarmariam-pirenena taoriany ny voina nanjo azy. Saingy nitondra fanazavana ihany izy indrindra momba ny nahatonga ny loza izay isan'ny nisarika ny sainy mpanara-baovao. Ny helicoptère anay zany tsy haiko tratrany rafale devant izy io na ahoana tonga de nilatsaka. Tokony tafiry misy remisy tokony tamin'ny fitofito teo. Mbola azo andianana tsara le azo atao ny manao vol de nuit misy tsiro tsara. Fa rafale devant le tsy adosony le pilote misy tsy adosony helicoptère koa. De latsaka le helicoptère de tonga de miparitaka vaky de zay. Za moa tsy nanana gilet de sauvetage zero là fa ny pilote sy mécanicien nanana. De tonga de nakan'le sezan'ny pilote zany nataoko sauvetage de zay nasauveana. Ary matoa za velona, matoa zay mbola velona, akaiky be tsy latsaka ambony be zany satria manaraka ambony ranomasina. Niko angamba fa mety tsy aninona za. Toizatsika ny tagna maro mifandripalimana fa tsy moa zavatra kely vaiko. Zany miteny afa tsy mono zay ohatrany accident rehetrarehetra io mampalelo fotsy loatra ka misy ny maty mampionona ny fianakaviana satria namako dolo reo Andriana Milo Olivier mpianatra tsy fatako raha tafavoaka izy. Ankoatran'ny SAIG, olona faharoa nentin'ilay Angidimby niaran-doza saingy Velonaina Somatsara ny manamboninahitra lefitra Andriana Arsan Laitsara Jimmy, mécanicien. Androany tolakandro izy ireo no nandeha fiaramanidina manokana niala tany Tomasina niazo an'Antananarivo. Mbola mitoky kosa ny fikarohana ny mpanamory sy ilay taleny ny fiarovana eo anivon'ny primatiora.
sambo tsy mpitatitr'olona saingy nangalatra nanao izany ny sambo mitondra ny anarana hoe MS Francia nitondra olona marobe raha teo ity sambo izay niainga vao mangiran-dratsy ny 20 desambra ity manodidina ny 20 no hita faty hatreto ary 70 mahery no velonaina ka avitra soamantsara fantatra kosa fa velona ilay kapiteny sady tompon'ny sambo saingy miafina amin'izao fotoana izy aloha no tokony anomboana ny fanadihadiana raha ny fanazavany ny lefitry ny tale generaly ny APMF izay tafaresaka tamin'ny andro lalaina Andriamasy sy misara Safinjatovo. Ny aingy antsokosoko tsy nisy fampilazana ary tsy naraka amin'ny fepetra sy fenitra ho an'ny fitateran-dranomasina ny sambo MS Francia izay niainga maraina be ny 20 desambra lasa teo tamin'ny rora sasany maraina avy tao mananaravaratra iazo an'sony raha nivongo. Le sambo zany tsy mpitondra olona, sambo tsy mpitatra olona zany izy io. Misy sambo atao hoe anankiefatra zany no mpitatra olona avy amananara mandeha sona raha nivongo raha ny tena marina zany sambo vita vizita ara-dalàna atao mpitatra olona. Anisan'izany sambo antsoina hoe Melissa, misy hoe volasoa zay, misy an'izay Hermès zay dia iray moa tsy tadidiko anarany fa sambo anankiefatra zany ireo mpitatra olona zany. Ka ity sambo ity zany sambo mpitatitra entana. Zany hoe sambo tsy vita tsy aménagé, mialatsina amin'ny teny vazaha, tsy natokana hitatitra olona zany le sambo. Ary izay no antony mahatonga izy ireo manao mangalatra lalana ohatra an'io. Satria manko raha nandeha teo amin'ny APMF mananara izy io nangataka lalana. Tsy io zany dia efa voasakana izy satria le sambo ara tsy mpitatitra olona, tsy mpitatitra olona, ahoana mahafahany hitondra olona zato mahery zao, tsy fira fa tsy azo lalana zany izy. Zay zany antony mahatonga izy ireo manao clandestin, mangalatra lalana, mandeha amin'ny alina, tsy manao formalité fa tonga dia mandeha ao azy ohatran'izao. Nosokajiny APMF loza goavana iny farendreny sambo MS Francia tany akaiky morontsiraka an-tanambe iny. Tompony anaikitra voalohany ny kapiten'ny sambo sy ny tompony. Fantatra fa ny tompony ihany ny kapiten'ny sambo zay velonaina fa miafina sy mandositra amin'izao fotoana. Le olona zany kapiten'ny sambo izay tompony ihany raha ny vaovao azo izy zany miaraka amin'io sambo any. Miaraka any zany izy zay mbola tsy azona tsy mbola nanaovana fanadihadiana na izy hatreto. Izy ary mbola tsy hita fa saingy heno fotsiny hoe fa mbola velona izy, velona soamantsara izy ary mandehandeha any zany izy. Zay nataoko anareo teo hoe mbola ho isy zany fanadihadiana ataontsika lalina kokoa zany. Ary indrindra io olona atao hoe kapitaine sy tompon'ny sambo zany no isany hoe adihadiana voalohany indrindra ahafahana mamantatra tena marina hoe zao ny isan'olona atao, zao ny antony mety natonga io loza io amin'ny alalan'io tompony rehefa azo zany izy. Fa hatreto zany mbola tsy hita izy fa fantatra fotsiny hoe fa velona izy ary mbola mandehandeha any zany izy. 12 ro mpandeha velonaina hita soamantsara hatreto, 17 ro razana hita sy tafakatra an-tanety, 17 atrinomaly ary ny amporoa androany maraina. Mbola sarotra ny amantatra azy ireo raha ny fanampanazavana avy tamin'ny APMF hatrany. Tsika mazao raha ny tena marina mbola eo amin'ny andalam-pikarohana zany antsika zao. Zany hoe zany raha ny tena marina mbola ho isy enquête zany atao fanadihadiana atao aoriny zao zavatra zao zany. Amin'izay zany atsika vao afaka mamaly tena marina hoe firy exactement le olona atao zany. Fa na zay na tsy zay misy zany le olona zay ataontsika hoe avitra vao vantany avitra izy tonga dia lasa izy mody amin'le olona maro io zany. Misy zany tsy voarecensé zany. Hatreto ve zany tena vao marina 30 marina le abort ao anatin'io sambo io? Zay ny tarehimarika azo hatreto zany satria io zany namena information zay. Io zany misy APMF zany any Mananara. Misy APMF any Mananara dia alohan'ny antsika hanao conférence de presse zao mbola niantso azy ihany fa mbola miconfirme fa 30 ny olona tao anaty sambo. Mitoetrany ny fikarohana izay niato maly alina no ny amafin'ny rivotra ny tsoka sy ny onjan-dranomasina. Tokony anaraka amin'ny fepetra rehetra ho amin'ny fitateran-dranomasina sy andranomamy ireo rehetra maniry no mpitatitra raha ny fanentana avy tamin'ny APMF.
Fa nanao fanambarana ny antoko HVM hery vaovaon'ny Madagasikara manoloana ny vona an-dranomasina sy anabakabaka izay nitranga omaly alatsinainy iraika amby 20 Desambra ankoatra ny fiaraha-miompo amin'ireo mpiray-tanindrazana ny arambony dia misongadina ao anatin'ny fanambaran'ny HVM ihany koa ny antso an'ny fitondram-panjakana anokatra fanadiadiana entina hamantarana ny marina sy ny nahatonga ny vona. Ny antoko HVM pro national sy ny mpikambana rehetrarehetrany Madagasikara sy eran'izao tontolo izao dia maneho ny fiaraha-miory amin'ireo namon'ny ainy tamin'ny lozantranga tany amin'ny faritra Atsinanana na tamin'ny sambo rendrika zany na amin'ny fianjaran'ny helikoptera ary miompo ihany koa amin'ireo fianakaviana mbola mitebiteby amin'izao fotoana izao satria mbola anatin'ny fikarohana ny ireo avatsika tradoza mbola tsy hita amin'izao fotoana izao ka dia makairan'izy ireo mivavaka ihany koa ho an'ireo avatsika maratra mbola mitsapy tena mba ho totson'ny fahasalamana tanteraka n'izy ireo ary misaotra be da be eram-po eran-tsaina an'ireo mpiray-tanindrazana nanao viveriny ainy mihitsy mba hanavitra an'ireo avatsika tradoza na amin'ny fitondram-panjakana zany na ireo mponina manodidina tany amin'ny faritra ny trangan'ny loza. Eo anatrehan'izany dia manaitra ny fitondram-panjakana ihany koa mba hanokatra ny fanadihadiana aingana matotra mba ahitana ny antony sy ijerevana mba hisorohana indrindra no avy satria loza no mitranga entsika ny filazan'ny vaovao samihafa adidin'ny fanjakana zany adidin'ny fanjakana no manokatra an'izay mba hisorohana satria hitantsika amin'izao fotoana izao dia betsaka ny loza mitranga na eny amin'ny fitaterana zany na tanety na an-dranomasina io zany ny anapakapaka ihany koa fa misy loza mitranga ilaza foana hoe ka atahoana fa io ny loza foana fa manana antsika manana an'izay hoe izay ve no efa lahatra kanefa ny fanjakana tokony tsy afina ambadika an'izay fanokatra ny fanadihadiana manam-pahefana isorana mpitandro ny filaminana efa manao viveriny ainy misy izy ireo ny mahateny am-pierinasa eny fa hiezaka mba hitandro ny filaminana satria hitantsika ny fikorontanana ny asan-dahalo na an-tanàn-dehibe zany ny ainy ambanivohitra fantatritsika hoe tena mitombo be mihitsy ny resaka amin'izao fotoana izao mampalahelo be hoe tia kidina mpinina eny ambanivohitra tia dia manahirana daholo reny ka anjaran'ny fanjakana no mijery fotony amin'izany ary manome sazy mba hoentitra kokoa manavotana iarovana ny vahoaka malagasy ny ainy sy ny fananany. Misy moa zany raha ohatra ny tamin'ny helikoptera dia iny segy afatra somatsara arabahina manokana mihitsy izy sy ireo rehetrarehetra zay mba velinaina tamin'le loza fa zareo ny tena afaka nazava tsara hoe maloza zay le lazaiko teo hoe ny loza moa loza foana fa reny zao tsika raha tia amin'ny atanety dia betsaka foana rehefa manao constant gendarme dia hoe tsy tobile tsy ampy ny visite technique chauffeur mbola tsy manana indraindray chauffeur mitondra tobile manenjika voyage ny tobile dia tsy makaina mihitsy zany rehetra zany asorohany zany raha mipetraka mafanjakana azy tsara ny fitondram-panjakana ka manao an'izany vaindondra raha eo amin'lohan'ireo zavatra matetika loatra no mitranga. Betsaka ny olona mitondra olona anaty camion fiainana andavanandro ny raha malagasy zany fa rehefa mitranga moa zany dia loza ozytsika nefa anjaran'ny fanjakana no misoroka zay ny tena zava-dehibe indrindra ny akoatran'izay moa dia mbola ny fanjakana ihany zay dia mitodika ny fanjakana ary mitodika ihany koa nefa amintsika vahoaka malagasy ray manontolo hoe rehefa hitantsika zavatra tsy matotra tsara ny fitandrona ny haitsika amin'ny fomba fitaterana dia alao miembotra kely tsy zay hiaraka amin'izy ireny satria indraindray haino ohatra hoe mpitondra fiara mambo sy ny ohatra zany dia alao amin'izany.
nahazo vokatra tsara ny polisim-pirenena ao an-tampon-tanànan'ny Mahajanga na sambotra jiolahy miisa 8 izy ireo ny faran'ny herinandro lasa teo. Mariana fa efa nahavita sazy tao amin'ny fonjabeny Marofoto ny iray tamin'ireo olon-dratsy ireo. Nanangona ny vaovao ny namana sambatra Eriko mitatitra izany amintsika koa sy Andry Lalain'Andriamasy sy Misa Rastafinjatovo. Jiolahy miisa 8 no saron'ny polisy ao tampon-tanàna Mahajanga ny sabotsy lasa teo. Ny iray amin'izy ireo dia efa avy namita sazy tao amin'ny fonjabe Marofoto. Tratra niaraka tamin'ireo koa ny fitaovam-piadiana mahery vaiky, tony basy sy antsy. Tomponatoka tamin'ny famakiana trano sy alatra tao Ambalavola, izay nitrangany zoma fito amin'ny 10 Desambra lasa teo, ny 5 tamin'izy ireo. Lasan'izy ireo tamin'izany ny firavaka volamena sy vola. Ny asabotsy fa 20 ny volana Desambra tamin'ity taona ity, tokony tamin'ny Norariva, nisy olona tsara tsitsapo nameloa ranom-baovao marim-potsa teto anivon'ny komisaria central fa misy tovolahy iray izay miriaria miaraka amin'ny basy mampiororo ary mikasa anao ny asa ratsiny. Vao nahen'ny fampilazam-baovao moa izay teto amin'ny polisim-pirenena nidina tena toerana teny amin'ny faritsaranta nafana ny sambotra ny ity tovolahy ity izay antsoina amin'ny anarana hoe Serazano na amin'ny anaram-bositra Jean Mémor. Izy ity moa zany rehefa jiolahy mpamelokeloka izay efa gaja lava ary izao mbola voasambotra niaraka tamin'ny basy poleta ray ity izay anao fikasana anao ny fanafiana eto an-tampon-tanàna. Io sabotsy ihany koa no nahatraran'ilay tovolahy mpangalatra moto sy mpamaky trano ao Mahavoky sy ilay raha mampanendaka ao amin'ny tsena Mahabibo. Efa ampelantanan'ny polisy ny fitsarana ny raharaha amin'izao fotoana. Manjaka tokoa ny asa ratsy sy tsy fandriam-pahalemana ao tampon-tanàna Mahajanga amin'izao fotoana ka nentanan'ny polisy ny tsirairay mba ho mailo sy hitandrina trany. Ho any ivelany kosa isika ato anatin'ity vaovao manaraka ity, olona 7 farafahakeliny no nodomandry vokatry ny tondra-drano any Malezia. Ponina hafa mananika ny 5 alina kosa no voatery nafindra-monina noho izay vona izay raha nitatitry ny gouvernemanta any an-toerana. Io no tondra-drano mahery vaika indrindra tany Malezia tato anatin'ny 7 taona. Nampanantena andefa fanampiana aingana ho an'ireo trabona kosa ny praiminisitra Malezia fanampiana izay miampy tahirim-bola vonjitaitra mitentina 220 tapitrisa euro. Miezaka miarina sy manohy ny fiainana andavanandro ny mponina ny Malezia taoriana ilay tondra-drano be, dibo-drano ary lasibatra sy mitondra takaitra ny faritra an-tanàn-dehibe. Tato anatin'ny 7 taona, ity no tondra-drano mahery vaika indrindra tany Malezia. Matetika rehefa faraparan'ny taona toy izao no fotoanan'ny oram-batravatra sy ny talio any an-toerana, saingy vokatry ny oram-be, tondraka ny renirano, dibo-drano ny tanàn-dehibe. Tapaka avokoa ny ankamaroan'ny lalana ahafahana mivezivezy, sy mba sy hivery fananana ny ankamaroan'ny mponina, tazana atsingevan'ny rano eny ohatra ny vata fampangatsiahana, ny fiara. Ny abetsaky ny rotsakorana tokony ho ao anatin'ny 2 volana no indray ny latsaka tao anatin'ny 2 andro tamin'ny faritra sasany ka izao nitarika vony izao. Mananika ny 5 alina eo no izany ny olona voatery nafindra-toerana. Olona 7 kosa farafahakeliny no namony ainy raha nitatitry ny gouvernemanta maleziana. Na izany aza, mbola misy amin'ny mponina sasany mandany andao ny toeram-ponenany ka mamonjy izay riana ambonimbony hiavotana. Tombanana mbola itony rosakorana amin'ny faritra sasany any Malezia. Nampanantena andefa fanampiana aingana kosa ho an'ireo niaram-boina ny praiminisitra. Fanampiana miampy tahirim-bola vonjitaitra mitentina 220 tapitrisa euro. Isan'ny vaovao hitantsika ato anatin'ny actu kosa ny fiainam-pirenena ny mikasika ny asa fanaovan-gazety ary ny lafim-baovao momba ny fiahiana ny vehivavy sy ny olona manana fahasembanana eo amin'ny sehatry ny asa.
Efa miroso amin'ny rindran-damina ho an'ny asa iantsoroany sy ny birao ny seni vina napetraka izy ireo ny andavorary ny fifidianana efa manomboka ny ezaka ho fanatrarana izany araky ny fanazavany ny birao ny voamiera maleo tena misahana ny fifidianana tontosa androany ihany koa ny fanambaram-pananana nataon'izy ireo teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana rina faniry sosidol farakotoniaina. Efa miroso amin'ny fanatontosana ny rindran-damina ho an'ny fanatanterahana ny asany rehetra ny birao vaovao ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana amin'izao isan'izany ny fanafainganana ny fandefasan'ireo antota taratasy ho an'ny fanavaozana ny lisy-pifidianana ho an'ireo fenitaona eo ihany koa ny ezaka fanatrarana ny vina ny mba isian'ny falavrarian'ny fifidianana fepetra takin'ny lalàna ny fanatanterahana ny fanambaram-pananana toy izao ary izany dia mba ahafahana manome lanja izay toetsaina ho amin'ny tany tandalana izany sy ny fangararana ka ny hoe midika inona dia midika fa vonona mandrakariva izay atao anatin'ny voamera-pirenena maleo tena mba fifidianana anao izay hanajana izany fepetra takin'ny lalàna. Ankoatra izay faritany andininy voalohany ao amin'ny loa FDB voalohan'ny lalàna laharana 4 tsipika 3 natao ny septambra 4 miompana amin'ny ady amin'ny kolikoly ny tokony hanaovandreo olona amin'ny tany andraikitra ambony na mpiasa-panjakana amin'ny tany andraikitra ambony fanambaram-pananana eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana sy ireo birao maleo tena miady amin'ny kolikoly. Tonga nanatanteraka izany ny birao vaovao ny seni ny maraina teo. Ka ao anatin'ny fitsinjarana an'ireo kojakoja ho amin'ny fanatanterahana izany zay satria fantatrareo tsara fa ny voalohan'ny volana desambra no nanatanterahana ny fianianana dikan'izay tao anatin'izay fepotona nandraisana ny asa zay nametrahana ireo fandaminana rehetra izay ahafahana manatanteraka izay fepetra takina amin'ny fanatanterahana ny ralina zay. Isan'ny ezaka zay takiny eritreretina fanamby apetraky ny voamera-pirenena momba fahaleovantena momba ny fifidianana ny tondra fanatsarana amin'izay zavatra rehetra na lafin'ny teknika na fomba fiasa na ny tontolon'ny fanatanterahana ny asa ka tsy lafin-javatra ray tahaka izay fotsiny fa amin'ny lafin-javatra rehetra mihitsy no ezahana mba isiany izay fanatsarana sy ny falavorariany ny fanatanterahana ny fifidianana izay. Tsara ny manamarika fa voafaritra ao anatin'ny andininy fa 320 teboka roa fa mahavoasazy 9 bolana hatramin'ny 5 taona antranomaizina ny fanaovana fanambaram-pananana osika miampy lamandy hatramin'ny 10 tapitrisa ariary izany. Lafim-baovao hafa kosa indray mpanao gazety miisa 7 no azo karatra matianina avy amin'ny olavitry ny mpanao gazety amin'ny volana janoary 2024 navaozina ny endriny ary natao araka ny teknôlôjia omena fafana no fangatahana karatra ihany koa ireo tsy navita izany manomboka ny 1 janoary izao iamafy ny fanaraha-maso ny fampiasan'ny mpanao gazety ny karatra ny olavitra hiasan'ny filakevim-panitsiana raha misy ny tranga mila izany ary ao ary ny andindindy mikasika izay entiny fianoajariana sy totarajaranjato. Amin'ny volana janoary 2024 no ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny karatra matianina an'ireo mpanao gazety na feno fepetra fizarana karatra andiany voalohany amin'ny fotoana io. Nomen'ny voamera itambarana miandraikitra ny fanaovana ny karatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny olavitry ny mpanao gazety ny antota taratasin'ireo mpanao gazety 7,500 voarakitra. Araka ny fanambarateo moa zany dia manomboka amin'ny volana janoary 2024 amin'ny fotoana io no avoaka ny karatra vaovao ho an'ny mpanao gazety matianina dia ny ireo 7,500 tao anatin'ny lisitra iny no azo amin'izao andiany voalohany izao isokatra amin'io ihany koa ny fandraisana ny antota taratasy ho an'ireo mpanao gazety tsy voasoratra maniry azo ny karatra ary mahafeno ny fepetra naseho teto fa manaraka ny teknôlôjia ny ferovana ny ity karatra vaovao avoaka ity izany hoe misy ny QR code na ny autocollant na ny karatra izany hoe rehefa skanena zany ny skanen'ny tompona andraikitra na ireo mpikarakara seho na hetsika anasana mpanao gazety dia voamarinao misy logo any OGM ao anatiny ary tonga dia hita eo ihany koa ny anarana sy ny mombamomba izay mifandray any amin'ny site web ny OGM izany hoe heverina
hiasa manomboka amin'ny volana janoary io ihany koa ny site web dia efa manana base de données zany sika manomboka eo ka raha misy mpikarakara hetsika anasana mpanao gazety na tompona ndraiky mpahefana na tompona ndraiky mpanjakana te hanamarina ny mampanao gazety atsika miklika ao anatin'ilay site web dia hitao avy hatrany. Isan'ny asa voalohany ny andraiketany ho lavitry ny mpanao gazety ny fanomezana ny mpanao gazety ny karatra mahamatianina. Ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina no iantoka ny famitana izany. Mampiasaina eo amin'ny sehatry ny asa ny karatra ary tokony ampamendrehana no anehoana azy hoy ny ministry ny serasera nanambara fa mahaleo tena ny ho lavitra. Fa zava-dehibe ho an'ny fanadiovany sy ny ataontsika hoe fanapariahana ny fenitra ity sehatra asa ity ny fananana izay karatra mamatianina ho an'ny mpanao gazety izay. Io karatra io araky ny nambarana andriamatompo-praministra lehibe ny gouvernement tafara teo nandritra ny fiaonan'ny gouvernement sy ny olona mialaka misy lasa teo no hanampy atsika hanapaka ny vary sy ny tsy paripary. Malalaka isika amin'ny fanaovana fanady ajiny, malalaka isika miteny sy mitondra ny famakafakana andreo kabary politika isan-karazany sy ny tranga mpiarahamonina isan-karazana izay miseho eto amin'ny firenena. Miroborobo ary mivelatra izay tsy izy ny orinasa fanaovan-gazety eto amintsika fa hoia ny ho mendrika an'izany fahalalahana izany kosa no tena andrasana amintsika mpanao gazety. Aoka tsy ho sehatra hialokalofan'ny mpanao ratsy ity sehatrasa misy antsika ity fa mbo tena sehatrasaamivelatra ny fiarahamonina misy atsika ary aoka isika mpanao gazety ho sarotiny amin'izany asantsika izany ka isika no mitsangana voalohany hanohitra an'izay fanimbana ny asantsika izay amin'ny alalan'ny fanaparitahana vaovao tsy marina. Azo birao iasana ao anatin'ireo tranobe ny serasera sy ny kolontsaina ny biraon'ny olavitra rehetra any amin'ny faritra araka ny fifanaovantsony teo amin'ny filohan'ny olavitry ny mpanao gazety sy ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina androany. Ankizy vavikely teratany malagasy manatalenta amin'ny resaka asa soratra no entina amintsika ato anatin'ity sary manaraka ity. Nanomboka teo amin'ny 9 taona ny sambatra no nanoratra 12 taona izao ary navita namoaka boky ho an'ny ankizy noho izay sanganasa izay indrindra dia azony sambatra ny prix littéraire du jeune auteur tamin'ity taona 2024 ity. Indroary ny resadresaky sambatra manazava amintsika izay fitiavan'ny literatiora izay. Sambatra Razorson, ankizy vavikely liana amin'ny asa soratra ary mahay mitrandraka ny talentany eo amin'izay sehatra izay. Tia manao sary ihany koa izy sambatra ary miatomboka amin'ny sarisary aloha matetika ny aingam-panahiny. Aorian'izay vao mamolavola lahatsoratra mifandray amin'izay sary vitany. 12 taona izao efa navita namoaka boky nampitondray ny lohateny hoe Mesuline. Misy andiany 4 eo ilay boky izay ahitana pejy 700 eo ny ray. Enfin, parfois, je vois des magasins qui sont fermés ou des restaurants. Du coup, je me suis dit que ce serait bien si je faisais une histoire là-dessus. Mesuline à la ferme, Mesuline et le saphir bleu, Mesuline à la piscine, Mesuline en Chine. Miompana amin'ny zava-misy hitany eny amin'ny fiarahamonina ny lohahevitry ny lahatsoratra soratan'ny sambatra ao anatin'ny bokiny. Efa ny amin'ny mpamokatra ary voaka tsy ho ela ihany koa ilay roman 100 pejy nomeny sambatra ny lohateny hoe Il faut sauver le restaurant. Je tape tout directement à l'ordinateur. Directement à l'ordinateur, comme ça tu peux apporter directement tes corrections dessus. Donc tu vas présenter ton texte qui est tapé avec tes planches à qui? Comment ça se passe? On envoie à une dame qui corrige. Après, à une dame qui corrige. Donc une correctrice. Noho ny talentany sambatra ka nahafahany nanoratra boky ho an'ny ankizy. Norombany ity ankizy vavikely ity ny prix littéraire du jeune auteur ho an'ny taona 2024. Ny vola azony amin'ny fivarotana ireo boky nosoratany kosa atokany hanampiana amin'ny fianarana ireo zaza kambody na sahirana ara-pivelomana ny ray aman-dreniny aty Madagasikara.
fa mbola manano sarotra ho an'ny ankabeazan'ny vehivavy na ny olona manana clé marabatana ny miditra amin'ny tontolon'ny asa eto Madagasikara. Izany indrindra no nahatonga ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny asa sy ny ministeran'ny fampianarana teknika ary ny fanofanana arak'asa i Kiandu ikarabaolana ho azy ireo. Efa nisy hatramin'izay ny fiara-miasa teo amin'ny rotonta saingy nasipanavaozana hatrany izany tanjona ny ampiroboroboana ny toe-karena manga sy ny fampananana asa ho an'ny rehetra raha ny fanazavana. Rina Fanirosoa sy Dolphe Rakotoniaina. Fampandrosoana ny Madagasikara amin'ny alalan'ny toe-karena manga sy nomerika. Izany no tanjona iraisan'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa ary ny vondrony iraisam-pirenena momba ny asa. Samy niaiky ny fampivoarana izany eto Madagasikara ny rotonta izay nanatanteraka fifanaovan-tsony am-piara-miasa mahakasika izany omaly. Ny signature de convention androana ny fiara-miasa efa mahazatra miaraka amin'ny unité resaka digitalisation sy économie bleue. Reo moa zany no manaraka aminay amin'ireo secteur anankiroa ireo no fanampiana ny tanora sy ny personnes en situation de handicap ary ny vehivavy koa tafiditra ao anatin'izay programme izay. Ny tanjona amin'ilay izy dia sady manaraka ny velarany Andriamatofiloha, velarany numéro 4 sy numéro 6 dia zany moa zany iarahanay miaraka amin'ny OIT. Ankoatran'ny fifanohanana eo amin'ny rotonta, nisy ihany koa ny fanolorana fampitaovana ahafahana mampivoatra ny asa sy manatsara ny fomba fiasa rehetra eo anivon'ny ministera. Etsy ambakan'izany ny fampiofanana ny tanora amin'ny fanodinana sy fitehirizana azan-dranomasina mba hampivelatra ny sehatry ny zona eto Madagasikara. Natao izany mba hampivoarana ny fitrandrahana ny azan-dranomasina eto amintsika raha ny fanazavana. Considérons que le développement de la digitalisation et de l'économie bleue constitue des épines dorsales pour le développement de Madagascar et comme le ministère de l'enseignement technique et de la formation professionnelle, notre vision, c'est la formation professionnelle pour l'emploi. Il faut former, mais il faut en même temps s'assurer que les formations professionnelles que nous donnons servent à insérer les jeunes, les femmes et les personnes en situation de handicap sur le marché du travail. Mariana fa isan'ny tafiditra ao anatin'ny politika ampampandrosoana napetraka ny filoha ho fampiroboroboana ny asa mendrika izao fifanarahan'ny-piara-miasa izao. Aharitra hatramin'ny taona 2024 ny fiara-miasa eo amin'ny rotonta araka ny fanazavana. Nokendrena manokana isitraka tombontsoa amin'izao ny vehivavy sy ny olona manana fahasembanana ara-batana. Ankasitrana tsara isika manaraka ny logité. Nanomboka omaly ary mitoy androany ka haritra 5 andro ny foire fouille de Noël. Trano hoe maro sy entana isan-karazany no hitantsika ny amin'ny tokotany malalaky ny plaza Ampefiloha. Isan'izany ireo karazan-tsakafo sy zava-pisotro vaovao be sy tolotra manokana avy amin'ireo orinasa malagasy izay nanaovan'ny Andry Lalain'Andriamasy misy sara safinjatovo fanadihadiana. Ahitana toerana fanaovana vaksiny fanefitry ny coronavirus ihany koa mandritra ny hetsika foire fouille de Noël. Nanomboka androany ny hetsika foire fouille de Noël amin'ity taona ity. Trano efa marobe no mitandahatra sy mameno tokotany malalaka amin'ny plaza Ampefiloha. Trano hoe ahitana ireo zavatra rehetra ilaina amin'ny fanomanana sy fiatriana amin'ny fety Noël. Andro faharoa amin'ny hetsika ara-barotra foire fouille de Noël izay karakarain'ny Canal 7 Events ny androany. Mbola mitohy izany ao anatin'izao 3 andro manaraka izao izay hanasana antsika rehetra ny tokantrano any satria dia misy ety ny fizarana vatomamy ho an'ny ankizy, misy ny entana rehetra ilaina na ho an'ny lehibe na ho an'ny ankizy kely izany dia ho hitanareo ety an-toerana ety amin'ny plaza Ampefiloha avokoa. Isan'izany ny sakafo. Ity hitantsika ity izao ny trano eva ny Avamady. Orinasa mpamokatra ranom-boankazo, tsy misy siramamy sy tsy misy akora simika. Namokatra ranom-boankazo vaovao mihitsy izy ireo ho an'ny fety Noël sy ny farany taona miaraka amin'ny fihenam-bidy. Misy karazany telo izay produit vaovaonay izay misy ibisa ma princesse, le ma princesse tia sy le masitsika ary le mamiratra tovy amin'ny miavaka ihany izy ho an'izay efa mahafantatra fa nampiana canne, any hoe jus de canne zany. Ny ma princesse misy hibiscus, jus de canne sy jus d'ananas. Ny masitsika sakamalao, citron, jus de canne, jus d'ananas. Ny mamiratra
jus de manga, jus de canne sy jus d'ananas. Ireo le zavatra anankitelo vaovao be vokariny avy maty tamin'ity 20 décembre ity. Tongava aty amin'ny foire fouille de Noël aty amin'ny Plaza Ampeflo. Dia hitanareo aty ny tsirony ho azonareo aty ohatra hoe nantsiron'izany ma princesse zany ohatra hoe nantsiron'izany akondro sakamalaho zany misy an'izany koa miavaka tongava maro. Miandranareo izay hatramin'ny zoma mbola misokatra ho anareo foana ny vavady amin'ny Plaza Toto. Azo fantana ve le prix le ona fihenam-bidy nataonareo? Ie, ny avamady moa rehefa manao foire ohatra zao dia prix d'usine foana no ataonay. Ho an'ny justement 7800 ariary zany hoe 707 arivo nu. Dia apitsika 700 arivo fotsiny zay zany hoe 9200 zany izy miaraka amin'ny consignation. Au lieu de 9200 zany ividiananao anazy any amin'ny fivarotra mahazatra anao dia amidinay izy zany aty cadeau ihany koa le tavoahangy. Zany hoe samy cadeau daholo izy fa le produit vaovao zany mbola cadeau. Ity indray no tranoevan'ny H de Noé, fantadaza amin'ny fanaovana pâte de fruits. Voankazo ahodina ao karazana vatomamy misy voankazo zany. Maro be ireo vokatra efa novokarin'ny H de Noé. Ny tena mampiavaka ny avy ato amin'ny H de Noé dia ny vokatra vita avy amin'ny voankazo. Voankazo misy eto an-toerana eto amintsika daholo. Anisan'izany zao ny pâte de fruits, ny confiture, ny fruits confits, ary indrindrandrindra ny sorbet, izay tena anisan'ny ahafantaran'ny mpanao exposition rehetra anay. Ao anatin'izany ihany koa ny gaufre, izay tena ahafantaran'ny olona anay rehefa misy exposition ohatran'izao. Ny pâte de fruits dia vokatra voankazo nahodina azahoana an'izao vokatra rehetra izao izany hoe nazahoana karazana bonbon zany le izy. Izay tena mety moa amin'izao fotoana ny andro akaikin'ny Noël izao dia tena mety ho antsika rehetrarehetra le izy vidiny tena mirary sy mety amin'ny fahasalaman'ny rehetra ihany koa. Maro be tsy tamboisany ireo karazan-tsakafo hita amin'ny foire fouille de Noël Plaza Ampeflo. Misy karazan'entana maro samihafa koa ety. Ankoatran'izay dia tena ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana an-trano moa zany izay hetsika karakarain'ny Canal 720 izay dia misy ny vaksiny izay atao maimaimpona ho antsika rehetra izay ho tonga ety amin'ny foire fouille de Noël. Ao anatin'izay fanaovana vaksiny izay sady afaka miantsena nareo ety amin'ny Plaza Ampeflo ety no afaka manao an'izay vaksiny izay dia 2 arivo monja ny fidirana ao anatin'ny foire fouille de Noël. Dia ianareo sisa no andrasana ao anatin'izay 3 andro izay. Tongava maro eny amin'ny foire fouille de Noël eny amin'ny Plaza Ampeflo. 2 arivo ariary monja ny fidirana. Fanititra tamin'ny fifanarahanm-piaramiasa andian'ny faharoa amin'ny programam-panjakana tongavana amin'ny asa mendrika indray ny ministeran'ny asa ny fampananana asa ary ny vondrona iraisam-pirenena momba ny asa. Analan'ny takaitrana velan'ny Covid eo amin'ny sehatry ny asa no tanjona amin'izao fa eo ihany koa ny fampivoarana ny asa ho an'ny tanora. Fanampanazavana. Natomboka androany ny andian'ny faharoa ho an'ny programam-panjakana tongavana amin'ny asa mendrika iarahan'ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa ary ny vondrona iraisam-pirenena momba ny asa. Betsaka ny rafi-panavaozana napetraka raha oharina ny tamin'ny andiany voalohany hoy ny minisitra. Isan'ny tendro lehibe amin'izany ny fampafantarana ny tanora ny sehatra ahafahany mampiroborobo izay sehatry ny fampananana asa izay. Ny famoronana asa ho an'ny tanora efa betsaka ireo départementa ministériel tsirairay moa araka ny voalaza teo dia manana ny paikadiny fa amolavolana azy izao tetikady izao raha ny ministerany asa manokana zao dia manana manokana ohatra amin'ireny ohatra hoe nanao taloha tany aloloha-tany ny seraben'ny asa izay fampahafantarana ny tanora aiza ny tokony vonjeny inona ny tokony ilainy ny amin'ny famoronana asa sy ny karazany sy ny fitadiavana ny toerana iasana. Misy koa fampiofanana ihany koa ho an'ireny vehivavy sy ny tanora ireny samy manana ny paikadiny koa nefa any amin'ny ministera tsirairay dia manana ny cellule kely na manana ny structurany mikasika an'izay famoronana asa zay dia zay no aravina zany ifanarahana eto ny fomba ahitana an'izay. Maro be ny tany tanora tsy hanasa eto Madagasikara vao maika nahazo vahana tanteraka ny fizany nandritra sy taorian'ny Covid-19 antony mbola nahatonga ny fanamafisana ny fifanarahanm-piaramiasa teo amin'ny rotonta izany
hoy ny tompona ndraikitry ny vondrony iraisam-pirenena momba ny asa. Maro be ny tanjona napetraka amin'izao andiany faharoa izao hoy hatrany ny fanazavana. Le travail des sans s'articule autour de 4 piliers, à savoir la création d'emplois, le respect des normes internationales du travail, la promotion de la protection sociale pour tous les travailleurs et toutes les travailleuses, et quatrièmement, la promotion du dialogue social. La crise de pandémie de coronavirus a révélé l'importance de construire un pays autour de ces 4 piliers. On a remarqué que la pandémie a eu un impact considérable sur le marché du travail. On observe qu'il y a une baisse de l'inactivité, ce qui a conduit à un chômage très élevé, à une perte d'emploi, à la hausse du chômage, à la hausse du sous-emploi. On a aussi remarqué qu'il y a une baisse du nombre d'heures travaillées et par conséquent une baisse des revenus. Et aussi dans le marché du travail, on a remarqué qu'il y a beaucoup de défis de mettre en œuvre des mesures de sécurité et de santé au travail, aussi bien dans les entreprises que partout. Atsahifana fa ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 no nanatanterahana ny andiany voalohany tamin'ity programa mpanjakana ahatongavana amin'ny asa mendrika ity. Efa maro be ireo vokatsoa hita tamin'izany. Mbola antenena hitondra fanatsarana hatrany anefa izao araka ny fanazavana. Ho any amin'ny faritra Tsinanana indray isika ato anatin'ity vaovao manaraka ity no sokafana eo anivon'ny Université-ny Toamasina ny sampam-piofanana momba ny fitantanana ara-tseranatsambo sy ireo fitaovana ao aminy. Antony no ny fahitan'ireo mpampianatra pikaroka ny lohahevitra ireo tohana ataon'ny mpianatra manodidina ny seranatsambo sy ireo olana sedraina misy ao. Mitatitra ny vaovao ny namana Rémy Prudence eo amin'ny rindra noho ny fahitany ireo tompona andraikitra avy amin'ny université sy ireo mpampianatra pikaroka ary pikaroka mpampianatra ny tohana ataon'ireo mpianatra izay mifantoka amin'ny lohahevitra mikasika ny olana ao amin'ny seranatsambo ny Toamasina indrindra ny fahanterana no fotodrafitrasa dia nosokafana ao anivon'ny fakultény Degmia ao amin'ny universitény Toamasina ny sampam-piofanana vaovao mikasika ny fitantanana ny serana sy logistika. Dia avy aminareo avy amintsika mpianatra ihany no anisan'isy élément satria ino be dia be ny mpianatra nakatemo atao amin'ny repos, natao amin'ny SNMC, natao amin'ny SPAT, izay rehetrarehetra nareo ny compagnie transitaire sy transport reo, dia efa mahatsapa ry zareo fa mivoaka ao anatin'ny problématika ry zareo. Anisan'ny voalohany tao dia ny vieillissement an'ilay mpiasa amin'ireo société portuaire. Faharoa manaraka an'izay efa hita zareo koa na ny infrastructure na ny rehetrarehetra ohatranay be. En plus efa miprévoiva zareo le extension io, donc angambany izay dia anisany opportunité nisy trano na ahafahan'ny université ny eritreritra ny ananganana n'ity le parcours ity. Tanjona nanaovana nanokafana an'le mention GPL zany dia tsy inona fa tsika zany eto Toamasina manana an'ity port be ngeza be ity. Tsika zany lazaina matetika hoe fa cœur ohatran'ny poumon le toe-karena eto Madagasikara zany eto capitale économique zay. Ka ny rehetrarehetra zany mivelona ny ankamaroan'ny olona mivelona amin'io port io. Dia ny eritreritra moa zany ny ao anivon'ny universitény Toamasina aloha hanokatra filière anankiray mba ahafahana mampiofana ny mpianatra afaka miasa zay amin'izay tontolon'izay seranana zay zany mba ahafahantsika mahazo any mpiasa zay mifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena zany dia ny olona zay efa miasa eo ihany sy ny mpampianatra ny université zany no miara-misalahy manome an'ilay fiofanana ho an'ireo mpianatra ireo zany. Mpianatra manodidina 100 no manaraka fiofanana ao amin'izao fotoana. Mpianatra izay nanambara fa samy vonona nitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana sy fampivoarana ny seranana. Ankoatr'izao dia afaka manaraka ity fifanana makasika amin'ny fitantanana serana sy logistika ity ireo olana vita taona faharoa tamin'ny sampam-piofanana lalàna, fitantanana ary toe-karena amin'ny alalana fifantenana toe-taratasy. Diplôma lisansa no omen'ireo mpianatra na vita fiofanana ao. Nisafidy an'ireto filière reto zay satria na tiatsika na tsy tiatsika dia ny tantara dia tsy azovana ary irréversible. Tsy kisendrasendra akory raha
efapolo taona ty aorina nitsanganan'ny université ny Thomasina no misy zany filière gestion portuaire et logistique zany ary tsy kisendrasendra ihany koa raha amin'izao fotoana isian'ny extension de port zao no misy zany filière zany satria Madagasikara dia naharian'Andriamanitra ho nosy ary amin'ny manosy azy zay dia ny fifaneraserana iananivon'ny ranomasina sy ny seranany dia endriky ny fampandrosoana ijoroany firenetsika ho any amin'ny fandrosoana lovainjafy ka rariny sitsiny ary hitsiny tanteraka raha ny safidina nanaraka zany filière zany zay ankehitriny satria izany no malimaly ny filana takina ankehitriny no tanterana tao amin'ny efitra mpivolina Masova 501 ao Toamasina ny farinandro lasa teo ny fampafantarana ao any Daolobe ny sampampifanina fitantanan'ny serana sy logistika afaka volana vitsivitsy avoaka amin'ny fomba ofisaly ireo mpianatra andiany voalohany zay andray ny diplôma licence. Fa ho famahana ny olana ara-pisefona manana fitaovana mitahiry oxygène ny Filin Box MTG hitanao ao amin'ny galerie mialy Beoririka manampy ireo sendra ny fasahiranana ara-pisefona na mila oxygène tampoka ahitan'io vokatra io ihany koa eny amin'ny Diane Shop Anjanahary Mascara amidy amin'ny vidiny mirary izany fitaovana izany mandra-pahalan'ny ho aratsika ary ny andindiny mikasika izay. Eto amin'ny galerie mialy Beoririka Riana Faharoa box 2 no ahitana ny Filin Box MDG na tonga entana vaovao ilaina ho an'ny fahasalamana izy ireo. Tena mbola ao anatin'ny firenena tsy afa-miala ary tena mbola miaina tanteraka anatin'ny coronavirus tsika eto Madagasikara. Manaraka izany tonga eto izay eto amin'ny Filin Box tondra n'ity solution kely ity mety mahavonjy antsika izy ity canette d'oxygène 8 litres izy ity oxygène pur ny atao anaty zany hoe inodore afaka mampiasa azy zany raha asthmatique ianao sanatria zany hoe coronavirus foana no resantsika eto fa ohatra ka olona somary reratreraka manao olana any amin'ny resaka respiration dia afaka manampy anao izy ity izany koa nefa tsy miteny hoe raha manana an'ity ianao ka raha sepitra dia tsy ho any amin'ny hôpitaly fa mety hanampy anao izy ity mandra-pahatonga any amin'ny maha portable anazy dia tena mora ampiasaina izy ity ary tsotra kely mampiasa azy sokafana fotsiny dia atsofoka amin'ny valve à chaque fois anao zany ka manana problème kely dia mitroka koa ohatran'izay ny fampiasana azy zany tena mora ary tena portable izy ity tsy volatile akory fa afaka tehirizana manana date de péremption roa taona ny canette iray. Ara-pahasalamana tanteraka ny fitaovana ary mety ho an'ny sokajy-taona rehetra amidy amin'ny vidiny mirary ihany koa. Ngafa aty amin'ny galerie mialy Filin Box MDG raha ijery na ny tany fotsiny ary sy anjifana izy ity fa ho amidy anay amin'ny vidiny mirary dia mirary ity canette d'oxygène ity 99 000 ariary na 7,5 ariary monja. Ny fomba fanjifanana azy zany ezahana zany mba hoe canette iray olona iray amin'izay mba mahazo daholo tsika rehetrarehetra. Ho hitanao eny amin'ny Diane Shop Anjanahary Mascara ihany koa ity vokatra iray ity manampy amin'ny fisefona raha sendra olana. Izay koa no mitondra antsika amin'ny vaovao momba ny fahasalamana eo amin'ny CHRS am-pirenena ny 7 isanjaton'ny tranga voamarina ao États-Unis dia ilay variant Omicron avokoa araka ireo manam-pahefana ara-pahasalamana mbola tsy misy aloha hatreto ny heritreritra ametraka ny fiboahana foana avokoa ireo etsiky ny farantaona sy ny taom-baovao ho an'ny Royaume-Uni nandray fepetra koa sy Allemagne nametra ny isan'ny olona azo ny fianakaviana iray vita vaksiny raisina ho 10 ihany tsy azo asiana ampijery kosa ireo etsika ara-panatanjahantena rehetra manomboka ny 12 Desambra. Raha mbola 12 faingo 9 isanjato ny tahan'ny trangana Omicron any États-Unis ny herinandro ny 9 Desambra ny abo telo amin'ny 70 isanjato izany ny herinandro teo raha ny antotanisa nivoaka ny 12 Desambra. Mandripaka ity variant ity any an-toerana manay amin'ny fanafoanana ireo etsiky ny farany taona andrasana ny taom-baovao ny rehetra maro ireo orinasa no efa nanakady teny.
ity firenena matanjaka ity no tena lasibatra indrindra maneran-tany na tratra 7,7 sy ireo maty ny covid-19 tany an-toerana. Nanambara ny mpanolontsaina eo anivon'ny Maison Blanche fa mihasarotra ny toedra rano ny vanim-potoana mangatsiaka anao fanambarany ny filoham-pirenena mahakasika ny fampitomboana ireo toerana fanaovana fitiliana fa mbola tsy isy aloha ny fiimboana raha ny fanazavana. Ho an'ny Royaume-Uni kosa no foanana avokoa ireo fetin'ny faran'ny taona andrasana ny taona vaovao. Tsy salasala andray fepetra entitra ny Premier Ministre raha toa ka mianaka izay tsy izy ity variant Omicron ity. Ho an'ny Allemagne kosa no ferana ho 10 ihany ireo olona azo ny fianakaviana iray na vita vaksiny sy tsy atahorana amindra mandritra ny fety raha roa kosa ho an'ireo izay tsy mbola vita. Tsy azo atrehan'ny mpijery ireo hetsika ara-panatanjahantena manomboka ny 20 Desambra izao toy izany ihany koa ireo hetsika ara-kolontsaina sy fampisehoana mihidy avokoa ireo toeram-pandizana rehetra. Dans le pays. Madiva ifarana ny fiarahantsika meloha izany dia ho fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso alarobia 12 Desambra 2024. Any amin'ny tapany avaratry ny nosy no anomboantsika izay vinavina ny mety ho toetry ny andro izay. Raha ho jerentsika ny sary dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana, ahitana rotsakorana kosa ny faritry Sava, ny maripana ambony indrindra 13 degré Celsius ary 14 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Samy ahitana rotsakorana ny faritry Betsiboka sy Sofia, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Boeny sy Melaky, eo anelanelany 13 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Ahitana rotsakorana rahampitso ny faritra Tsinanana, Analanjorofo sy ny faritra Aloatra Mangoro, 17 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ahitana rotsakorana ihany koa ny faritra Analamanga, Vakinakaratra sy ny faritry Bongolava ary Itasy, eo anelanelany 17 degré Celsius sy 13 degré Celsius ny maripana. Anorana ny faritry Vatovavy Fonany sy ny faritra Atsimo-Tsinanana, tahak'izay ihany koa no hitany amin'ny faritry Orombe, Matsiatrambony ary ny faritry Amoronmany, ny maripana ambany indrindra 17 degré Celsius ary 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Anosy, ahitana rotsakorana, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Androy, ny faritry Menabe ary ny faritra Atsimandrefana, eo anelanelany 13 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Rahampitso amin'ny fitora sasany hariva indray ny fotoana ifanomezana ao amin'ny ekipan'ny Le JT, ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy, mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Battelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, box 8 na building complexe Ampiflou. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Valambefolo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus?
aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy mitondra kara-panondro tongava fa tombontsoanao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika madio lalandava miaraka amin'ny lark lar manolotra ho anao ny logité